Notontosaina omaly teny amin'ny Bateau Beach Ambohimanambola ny Journée d'intégration ny Université ACEM. Hetsika natao handraisana ireo mpianatra vaovao sy ho fanamarihana ny fiandohan'ny taom-pianarana ary indrindra ho fampahafantarana ireo mpianatra ny fitsipika mifehy ny vondrom-panabeazana ACEM. Ny zava-dehibe dia ny fampitana fahalalana amin'ireo mpianatra ireo, izany hoe lazaina amin'ny teny tsotra izany dia ny fianarana na ny fampianarana. Kanefa ambony tsy latsa-danja noho izay ny fampitana amin-dry zareo ny fahendrena mba hahatonga azy ireo ho olom-pirenena, olombelona manana ny maha izy azy kanefa koa mahay manaja ny fiarahamonina, mahay manaja ny mpiara-belona, mahay manaja ihany koa, mahay mandray andraikitra amin'ny sehatra tandrify an-dry zareo na mandritra ny fianarana izany na aoriana ao rehefa mandray andraikitra izy eto amin'ny firenena. Izao hetsika izao dia mitory ny firaisankinan'ny mpianatra rehetra ary anisany tanjona amin'ny fikarakarana ny hetsika ohatran'izao dia ny fametrahana ireo valeur ny ACEM, ireo ihany koa hoe inona no mitaiza ny mpianatra ato anatin'izany vondrona izany ary ihany koa ohatrohatry ny ahoana ny toerana misy azy, misy azy ireo hametrahana azy ireo ato anivon'ny université moa izany satria hetsika eto anivon'ny université ny journée d'intégration ho an'ny androany. Seho maro samihafa nanamarihana izany omaly toy ny fananana Miss et Mister. Iray ao anaty fahasamihafa, izay no tanjona napetraka ary nampandraisana anjara feno ireo mpianatra tamin'ny fikarakarana ny hetsika iray manontolo ho fanehoana sahady ny fahaiza-manaon'izy ireo eo amin'ny sehatry ny fitantanana sy ny fikarakarana hetsika. Vo tamin'ity zay vo niantso atao de ce n'est que vo tamin'ity fo za nahita le le ino ty intégration an'ity ze de je trouve que c'est c'est bien za zay tiako hoe mba mitohitohy hoe mba tiako mba mahavita ino ty fianarana anakahy hoe mba mahazoazo diplôme agnabonabo zay de je vais rester encore à l'ACEM. Hoe depuis le départ tamin'ny ACM tany tamin'ny bus zay normal tsara raha jiaby. Avy amin'izay le jeu jiaby zegny hitako inventif zay tamin'ireo fagnanaovandreo izy io. Fôtony zegny mba mitariky le imagination ndraiky hoe amusement zegny raha jiaby nataondreo. Avy amin'izay mba nahitako olo hafa hoe mba tsy amin'ny droit satria bôka za amin'ny droit. Ke tato za mba nahita olo amin'ny gestion, mba nahita amin'ny amin'ny filière hafa mba tafagnamboatra relation vaovao zay fa tsy hoe ke samby amin'ny droit ao fô zay. Mbola mitohy ny fandraisana mpianatra vaovao ho an'ny M1 sy M2 ao amin'ny Université ACEM.